Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady tontolo andro faha 26 ny volana jona 2022 ka hatramin'ny alatsinainy faha 27 ny volana jona 2022 amin'ny enina ora maraina. Morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana malefaka manakaiky an'i Cap Est, Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap d'Ambre. An'Onjabe na hahery ny ranomasina hahavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,7 metatra. Hisy alon-drano antonony avy any atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap Est. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko ny andro, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo atsinanana ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina, hahery ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2.5 metatra, hahatratra 3.2 metatra ny faran'ny fe-potoana. Hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, an'Onjabe ny ranomasina, hahery ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra, hahatratra 3,2 metatra ny faran'ny fe-potoana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'ny Cap Saint Vincent. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray manakaiky an'i Morombe ny faran'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, 1.3 ka hatramin'ny 2.5 metatra, hahatratra 2.9 metatra manakaiky ny Morombe. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina, ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny 1.2 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora, hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ny ranomasina haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. An'Onjabe ka ho 2.5 metatra manakaiky an'i Cap d'Ambre.